Misaotra anao ry vehivavy. Misaotra anao ry vehivavy nahatonga lafatra ny sahan'i Edena. Misaotra anao ry vehivavy fa avy aminao no nahazoanay famonjena. Misaotra anao vehivavy mahay mampitony, mpanohitra adiady, mpandresy lonilony. Ianao, ianao no vehivavy feno hatsaram-panahy, andrandrain'ny mpianakavy fa mijaly ny ahiahy. Misaotra anao tsy tia tena ry loharanon'ny aina, maha firenena sy ny tokana lalaina. Misaotra anao ry vehivavy, kitapo mpitahiry aina, ianao no fitady ary koa mpanolotsaina. Tsotra, be fandavan-tena fa tsy mitsahatra miady ho an'ireo izay hosena ka misaotra anao ry vehivavy. Izao tontolo izao miandrandra sy mitady ary manantena anao. Misaotra anao ry vehivavy. Abel Rajoro.